Miaraba antsika rehetra iavana ny tokantrano any izay manaraka ny ity fandarana ity amin'izao fotoana izao. Izy tenin'Andriamanitra androany izay hozaraina aminao eto ny Efesianina toko fahenina izay raha manaraka tsara an'io ianao mandimboka amin'ny indininy fahafolo ka hatrehany amin'ny indininy fahavalo ambin'ny folo dia misy fitaizam-panahy na toro lalana nomeny ny fanahymasina ny apôstôly Paoly mba tiako zaraina aminao eto androany mba anananao tena tanjaka sy hery tsara eto amin'ity fanompoanany tompo ity. Ity fampianarana ity avanao ro raha ny tena marina dia izao hitantsika moa fa nyvantana tany amin'ny kristianina tany Efesosy io tamin'ny voalohany dia tany ny apôstôly Paoly ireo kristianina ireo efa kristianina efa nandrosondroso teto amin'izao atao hoe zava-panahy zao fa ho antsika rehetra ny tokantrano any tiako ianao mba tena anaraka nyity fa milohan'izany aloha marina fa marobe ny karazan'olona manaraka nyity fandaharanytya fa milohany tena iresahko kely nyreto voalazany tenin'Andriamanitra eto amin'ity efesianina toko fahenina ity aloha mba te iresaka kely aminao aloha ny amin'ity atao hoe famonjena ity satria ny hoe veriko fa izao tsy mety aminao ary tsy zavatra fantatra ao mihitsy ireto tenin'Andriamanitra eto ary sarotra aminao no mandray azy raha vao tsy mahatsapa aloha ianao izany hoe famonjena no omen'Andriamanitra izany. Ny apôstôly Paoly nanoratra n'io teny io dia nampanoratan'Andriamanitra boky eo amin'ny telo ambin'ny folo izy ho fitaizana ny fiangonana fa talohan'izay izy aloha tsy mbola nafantatra an'izany atao hoe jesosy kristy izany zany famonjeny izany tsy mbola nafantatra mihitsy izy tsy mbola niaina tamin'izany fanahymasiny izany izy ka izay aloha ny tiako apetraka kely aminao milohany tena iresahako an'ity ty tenin'Andriamanitra ity manko ry havana tena miafo n'ity raha vao tsy marina aminao izany hoe jesosy kristy velona ao anatinao miafina aminao ty nana vita karazana fianarana ataontsika hoe dimapolo taona azy ianao miafina aminao ty gamy ianao raha mamaky ny tenin'Andriamanitra ato mahitaka reo karazan'olona be dehibe tahaka n'ry rykay afampisorona be ry gamaliela ry nikôdemosy olona mpampianatra soratra masina daholo reo fa zao tsy nahafantatra zany atao hoe famonjeny zany ireo tsisy fantany. Nikôdemosy moa hitantsika ao amin'ntantara amin'ny jaonina toko fahatelo rehefa ariva ny andro ndray andro ray izy dia nanatona an' jesosy izy satria fantany fa misy zavatra tsy takatry ny sainy miseho ary mivoaka tao anatiny ity lehilahy ity ary rehefa nameraka fanontaniana taminy izy dia jesosy moa tsotra be na teny taminy hoe nikôdemosy raha tsy ateraka indrainge ny olona tsy mahazo mahita n'izany fanjakan'Andriamanitra izany ohatra ny milaza hoe io fianarana nataonao io ange na hainao ary io hatrany amin'ny point virgule tsy zany ny famonjena tsy afaka mahita n'izany fanjakan'Andriamanitra izany ianao tsy tafiditra amin'izany fiainana mandrakizay izany ianao zany ny tena raha ohatra ka jerena mihitsy iny valitenin'i Jesosy iny ianao koa izay manaraka nyity afatr'Andriamanitra ity androany tiako ianao mba tena anaraka tsara mba hijery any koa ny tenanao mba atonga anao ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Oy aho averiko indray mandeha ilaina ianao marina aminao izany hoe kristy ny velona ao anaty tahaka ny tenenin'ny apôstôly Paoly rehefa nandray an' Jesosy izy zao ny fanambarany eo amin'ny galatianina toko faharoa andinin'ny faharoapolo tsy za tsony ny velona fa kristy no velona ato anatiko zay ny fanambarana io izany hoe ny finoany ny fahatsapahany ny fiainana dia kristy io tena tsapany mihitsy velona ao anatiny io ary natsoan'Andriamanitra amin'izay izy mba ampahiratra ny maso ny olona ireo namany voalohany indrindra aloha ireo israely namany
mampahiratra andreo. Zaho nanirahako anao izy. Anambara mampahiratra ny maso n'ireo olona ireo a, izay ajambanina, ajambain'Andriamanitra izao tontolo izao, ny sainy tsy mino. Izay moa voalazan'ny apôstôly Paoly ao. Ianao koa, izay manaraka n'ity fandaharana ity a, ataovy marina aminao izay. Ataovy marina aminao izany hoe Kristiny velona ato anatiko. Koa raha iresaka n'ity Efesianina toko fahaenina ity aminao a, dia tiako ianao mba anaraka an'izay dingan'izay a, dia ho hitanao tsara nge ny herin'Andriamanitra anoro zavatra be dehibe a ho anao. Hoy aho taminao hoe toro lalana namen'Andriamanitra any apôstôly Paoly ity a, fitaizana. Fitaizana ho an'ny mpino. Ny mpino manko ry havana rehefa nandray an'i Jesosy dia tsarovy tsara. Ilaina ianao tena tezaina amin'ny zava-panahy dia nyity tenin'Andriamanitra ity. Takan'ilay voalazan'ny apôstôly amin'ny Korintianina voalohany toko fahatelo hoe ronono nomeko anareo a fa tsy vetikanina. Inona moa no tena tiany ho tenenina amin'izany? Ny mpino ange ry havana dia izao hoe raha vao nandray an'i Jesosy ianao dia manombokeo ianao a ity tenin'Andriamanitra ity no tokony sakafonao. Ahoana angaha ny atanteraka an'izany hoy ianao? Ny atanteraka an'izany dia izao. Hitanao raha mamaky ny asan'ny apôstôly toko faharoa ny ao a, rehefa mitoriana ny filazantsara dehibe dehibe ny olona resy lahatra mihatrany amin'ny telo arivo. Dia izao ny hitanao mitantara io hoe teraka tao anatin'ireo olona izay nandray an'i Jesosy ireo le etaeta hianatra ti tenin'Andriamanitra ity. Izany hoe tia fantatra. Izany atao hoe ahoana marina moa ny voalazany tenin'Andriamanitra. Ny olona nandray an'i Jesosy rehavana mila an'izany. Tokony hatsapan'izany etaeta izany ianao. Io aloha tena tsy afenoko anao fa miankina amin'le mpitaizanao koa e. Zaho indray rehefa mamaky a ty tenin'Andriamanitra ity ary mijery ny zavatra misy a eto amin'ny fiainana maha-kristianina dia izao ny zavatra reo marika hitako. Ohatra ny mahatsiaro an'ireny be dia be ny kristianina tratra n'ity fanoharany ity. Tahaka an'la olona miteraka. Rehefa miteraka hitako nahita an'izany mihitsy a dia mahita zaza telo volana eny ampelatanan'la reniny a dia omeny mofo gaso ohatra. Dia tsy mahagaga raha misy zavatra aretina tonga ao amin'ilay zaza satria zavatra sakafo tsy mety amin'ilay zaza telo volana nomeny la reniny azy. Eto tena miresaka amin'ilay hoe fitaizam-panahy. Ny fitaizam-panahy kristianina ry havana tena mila an'izay mihitsy. Izany hoe tena mila mahafantatra zavatra dingana tsy kelikely, tsy kelikely. Satria ny fiainana kristianina dia loazay ny tenin'Andriamanitra fa fiainana ara-panahy, mandehana araka ny fanahy. Dia verina kely amin'ilay hoe tena miankina aminao la mpitaizak'olo, la fitombony, la fiainam-panahy ilay mpino. Fa raha vao diso amin'izay la mpitaiza dia ohatra ny mahatsiaro kely a, misy moa la antsoina hoe tianao ireny la rahampamboly voninkazo ianao na mpamboly hazo, misy an'ireny la amidin'ny olona amin'izao fotoana izao la karazana bonsai irony, le azo kely izy fafahantitra be. Ohatra n'izao ny fijeriko matetika, raha vao tsy mitombo ara-dalàna eo amin'ny tiato hoe zava-panahy tia ny mpino dia mahatsikaiky ohatra n'ireny ko a ny fiaina ny fijery azy. Ianao raha lasa nabavy, raha te hitombo, te hatanjaka, anatrika zavatra be dehibe isan'andro a, dia tsy maintsy tokony ho marina aminao izany hoe ty tenin'Andriamanitra ity a no sakafo hohaninao a, tsy mijanona isan'andro a mandra-pialanao a eto amin'ity tany fandalovana ity. Maninona moa ny Efesianina toko fa enina manomboka eo amin'ny 15 Paoly miteny hoe hoy izy hoe tafio avokosy, 15:13, ny fiadian'Andriamanitra. Inona no mahatonga an'izany? Mba azahoanareo izy mifahatra amin'ny fanangolenin'ny devoly. Jerevinareo tsara fa ny mpino izany raha vao manomboka mandray an'i Jesosy a dia
ilainao ny mianatra mahafantatra aloha zany hoe ahony zany atao hoe fanaratsy, mifiasany fanaratsy eny ami'ity fiainatsika andavanandro ity. Za manokana rehefa tena mandinika ny fiainan'ny kristianina maro aka mahatonga an'ireny karazana falemena faresena ireny, dia zao misy fahabangatsakafom-panahy ao anatsika ao. Rehefa andriamanitra ry avana hoe aho mitenenao an'io teny io, asin'ny tafy ianao ny fidiana rehetra, satria zavatra raha-panahy eto a fa tsisy zavatra ranofo no fidiana. Atory ny tenin'andriamanitra antsika. Dia mba tiako ianao a hianatra an'izay, mandeha anaraka ny fanahy zany ny filazan'ny tenin'andriamanitra azy, satria fahavalo ara-panahy eto amin'ity zao tontolo zao ity voalazan'ny soratra masina. Feno feno ny zanak'andriamanitra izay nampairatin'andriamanitra ny masony no mahita an'izany. Fa ianao nge raha vo tsy marina aminao zany Kristy velona ao anatinao zany, zany fanahy masina ao anatinao zany, dia tsy ahita an'izany ianao e, satria ny fijerinao a fijery ara-nofo dia tsy mahita ny fiasan'ny devoly ianao. Fitotolo iainantsika io ry havana, roa karazana sistema miteny frantsay hoe sistema maro be izay iainantsika eto ambonin'ny tany ireo, misy fanahy ratsy ao arinan'ireo. Zany mahatonga ny tenin'andriamanitra hoe tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba azahoanareo mifahatra ao zay mifanangolen'ny devoly. Misy zavatra vitsivitsy ao a ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Tanao ny andinin'ny fa fito amby folo eo amin'ny Efesianina toko fahenina eo, tiako hipetraka kely izy io voalohany, satria zao no voalazanay hoe manova ny lohanareo sy ho fiarovan-doha ny lohanareo a famonjena. Zay noho ny ambarany eo a sary anankiray izay hoentinao tahaka an'ireny ilay maramily ireny a, tahaka ny mpitangina moto ireny a, manao kasika ianao a fiarovan-doha. Zay ny tena tiano tenenina eo amin'ny azavaina eo amin'ny andininy fa fito ambin'ny folo a, tokony hanaovanao kinona ilay fiarovan-doha ilay nambarako taminao tamin'ny voalohany a, lay Jesosy Kristy ataovy marina ao anatinao aloha. Tsarovy zay, io ny famonjena, ny fandraisanao an'io ny famonjena, raiso ny famonjena ozy ho fiarovan-doha. Nahoana moa ny atao hoe fiarovan-doha? Satria ry havana ao anatiny saitsika ao a no voalazany tenin'andriamanitra fa tena taninady lehibe, taninady lehibe. Ao ny miditra daholo ny karazana hevitra isan-karazana, ka raha tsy marina aminao io io famonjena io a, dia mazava ho azy fa resy ianao vaky ny lohanao. Eo amin'io andinin'ny fa fito ambin'ny folo hoany misy an'ilay hoe ary ny tenin'andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Dia ny taminao a hoe rehefa tonga zanak'andriamanitra ny olona, dia voalazany tenin'andriamanitra fa tokony iaina araka ny fanahy, mandehana araka ny fanahy ozy mba tsy hatateraka ny filan'ny nofo anareo. Dia ozy ny tenin'andriamanitra hoe io tenin'andriamanitra io zany a ireo hitanao tamin'ny soratra masin'ireo a no sabatra, no sabatra. Io le voalaza ny Hebreo toko fahefana andinin'ny faharoa ambin'ny folo a, mivezivezy ao anatin'ny saina mampanahana avao. Zany mahatonga an'andriamanitra mampahery sy mampirisika atsika fa raha vo vitsy ny tenin'andriamanitra mikoriana ao anatin'ny zanak'andriamanitra, dia misy farerahana miditra ao anaty. Raha somary mikisaka kely aho amin'ny tenin'andriamanitra io, dia zao koa nytoro lalana eo hoe ny andininy fahenina ambin'ny folo hoe raiso ny finoana apinga ho apinga anao. Azonao ny atao hoe apinga n'le karazana fiarovana boucle ozy ny teny frantsay, natao ireny ho fiarovana ireo karazana fidiana zay tonga ny zanak'andriamanitra. Dia
natson'andriamanitra mihitsy a ho velon'ny finoana, finoana nyity tenin'andriamanitra ity. Zany ny zanak'andriamanitra ryhavana. Ny zanak'andriamanitra tsy natao velon'ny fahitana. Ireo fahitana ireo zavatra be dehibe hitany masotsika ireo, zay mahatonga ny fisalasalana, zay mahatonga andreo karazana hevitra be dehibe teraka fisalasalana ao anatitsika. Tsy natao an'izany mihitsy ny zanak'andriamanitra, natao iaina amin'ny finoana ianao. Misy teny fikasana be dehibe ato, ity soratra masiny ity ryhavana, raha saina fotsiny no angalanao an'ity, tsy mahita mangirana ato anao, fa mila finoana. Ary zay le fahasoavana, zay le fahasoavana manomboka eo amin'ny andraisanao an' Jesosy Kristy ho Tompo. Finoana zay le fahasoavana omen'Andriamanitra maimaim-poana ho anao, na manam-pahaizana ianao na tsy manam-pahaizana. Zay le fahasoavana raha tiana ho fantatra. Ary manarak'izay, rehefa mimitombo ianao ary miroso amin'izany dingan'izany, dia zao koa ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra eo ambony ao a, asian'Andriamanitra amin'izay ianao mba mizara zay le hoe kiraro izy ny favononam-panahy amin'ny filazantsara ny tongotra ao. Favononana anompo izara, zany ny tena tian'Andriamanitra hietanana anao androany. Ny zanak'Andriamanitra ryhavana, natson'Andriamanitra hoe maramila an'i Kristy, izara izany afatra Andriamanitra zany tsika hatrany amin'ny farany tany, tsy aza fipirana mahatonga ny olona sasany ryhavana hitako tsy de tena mivelatra loatra amin'ny asan'Andriamanitra, dia fipirana, fipirana le asan'Andriamanitra hoe ny tsika de izao ihany atrehetra ihany ny ataontsika, tsy manao tahaka izany tsika fa ny tsika izao. Veriko aminao le tenin'Andriamanitra amin'ny Apokalipsy 20:20 hoe raha misy manala ary raha misy manampy. Andriamanitra ange ryhavana tsy mba mivazovazo fa zay hafafy ny olona ozy no jinjainy. Zaraiko aminao zany ryhavana mba tonga anao ahita amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Manarak'izay a, ozy izy hoe ny fahamarinana ho firovatratra. Inona moa ny tena tiana ho tenenina amin'izany ryhavana? Ny tiana ho tenenina amin'izany dia zao, atompontsika ato a, ao Jesosy mipetraka. Ary o Jesosy io rehefa mipetraka ao a, dia te hamoaka an'la fiainana izay nentiny izy. Zay manko le teniny any amin'ny Jaona 20:40 hoe natongavako ngeo izy izara aminareo fiainana sady fiainana be dehibe. Zay ny natongavako. Itsika ryhavana, itsika kristianina, tsy tian'Andriamanitra fotsiny tsika ivelona amin'izany atao hoe fahalalana fotsiny, teoria, fa tokony hivoaka amin'ny fiainantsika andavanandro ny fahamarina amin'ny tenin'Andriamanitra. Inona moa ryhavana mahatonga an'izao tontolo izao? Nandray miteny ratsy ny voninahitr'Andriamanitra izy, satria mahita ny kristianina sasantsasany. Vakeo nge ny Romanina 2:8 dia ho hitanao e, vakeo ny Romanina 2:8 dia ho hitanao, satria mahita ny kristianina sasantsasany ny olona manao ny fanaony ny jentilisa. Koa androany ianao ryhavana raha mandre an'ity teny ity a, sady manitsy, satria zay ny voalazany Timoty 2:13 fa antsiana zay diso fitaizana ny fahamarinana. Zany ny avatr'Andriamanitra tahaka izao. Ary ny fidiana farany a hitanao eo a, dia nivavaka, mivavaha ozy ao amin'ny fanahy. Ny fiainantsika andavanandro ryhavana tokony ho marina amintsika zanak'Andriamanitra. Io Efesiana 5:18 hoe aza mety ho mamindovay ianareo ozy, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy a, fa aoka ho fenoana ny fanahy masina. Tsarovy izay teny izay ryhavana. Io fanahy masina io no maome antsika hery, azahoantsika miady amin'ny fakapanahy. Io fanahy masina io no azahoantsika fahazavan'ny tsaina, tolontsaina, fahendrena. Io fanahy masina io no maome antsika toetra tsara, tsy amikerina mipatanjahana ho ny soratra masina, fa mifanahy koa ho Jehovah Tompony maro. Ijanonao a,
izay noko maromarina fa itony raha hery ary itony raha fahazavana ho anao any an izay afatra andriamanitra izay olona maro tsika miaino manaraka ny ti afatra andriamanitra ity an izay noko maromarina fa andriamanitra mahay miresaka amintsika rehetra ny tokantrano any an ivavaka ho anareo aho mba tonga an'andriamanitra koa mba hiasa mahery an ao ampontsika izay manaraka n'izao afatr'andriamanitra izao. Ivavaka isika. Jesosy Tompo, misaotra anao lehibe aho ny amin'ny afatra ao izay nampitondrainao teto androany a matoky indrindra aho fa ho amarininao ilay teny hoe tsy miverina fotsiny any aminao ireny a raha tsy ambinina amin'izay rehetra nampandehananao azy. Ka dia atolotra anao nydera, atolotra anao ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo anaovako izany vavaka izany a. Amen.